Tonga soa daholo zanagasikara, mbola ao ve nareo? Zay indray mandeha isaky ny 10 andro na indray mandeha isaky ny tapa-bolana ihany zay a. Dia mety marary ve raha ohatra ka hoe zay a ny atao? Tsy marary isika. Ny taona dia efa any amin'ny miakatra ambony, andropause ho an'ny lehilahy zany. Ménopause ny filazana azy ny vehivavy, andropause ny filazana azy any amin'ny 50 taona miakatra any. Dia isika hoa, rehefa miakatra ny taonantsika, mihena ny tanjaka. Natoraly izany, voajanahary izany, tsy misy tokony mampagaga antsika izany. Na ny fientanana, na ny tanjaka, na ny vatanao tsy afaka mipelipelika be intsony, tsy misy olana izany, efa andalovantsika daholo izany. Mba hisorohana ilay hoe izaho ity efa antitra, tsy afaka mikoropaka firy, dia mba tsy hampamora antitra anao, izay no ilaina an'ilay fikarakarana vatana dieny mbola aty anao aty amin'ny fahatanorana aty. Fa tsy hoe rehefa antitra ianao vao hikarakara vatana. Eny, tsara foana mikarakara vatana rehefa miakatra ny taona fa mba ilaina ilay izy kolokoloina dieny mbola aty ambany aty ny taonantsika. Nisy video nataoko tany aloha tany mahakasika ilay hoe tsika rehefa miakatra ny taona dia indray mandeha isan-kerinandro no miaraka amin'ny no hoe afaka atao raha ohatra ka hoe raikitra ny ady saritaka anareo anankiroa eo, tsy misy olana izany. Dia hoe marary ve? Ianao anie tsy miaraka amin'iza n'iza e, ianao ange tsy miaraka amin'ilay aretina atahorantsika fotsiny izany hoe angatra, izay no olana. Fa ny vatantsika tsy misy olana izany. Izao anefa raha ohatra moa izany tsika mahavita matetika dia anisan'ny manala adin-tsaintsika. Rehefa antitra ianao an, lasa be kizitina, izay no mahatonga ny ankamaroan'ny olona ato anatin'ny mijery vidéo amin'ny composé ireo olona be antitra sy efa mahazoazo taona no tezitra. Ohatran'ny maharikoriko anazy lesy nefa io efa fiainana nandalovany hatramin'izay. Le ankizy tinana ihany ny anton'izany nefa io ihany natao taloha. Raha mbola somary tanoranora izy tamin'izany dia nankafy tsara fa zao efa malazo lataka sy ny malozotra ihany koa le ary amin'ilay kindy ary dia marary fo. Ka mba mahaiza mankafy fiainana tompoko. Mahaiza mankafy fiainana, fandalovana ny androm-piainana eto, mankafy fiainana ianao, ny tenanao no ankafizinao fa tsy hoe hankafy an'i anona i anona i anona, dia ianao ihany koa mikarakara vatanao, izay no zava-dehibe, tsy misy olana izany izany an, rehefa mitombo ny taonantsika, afaka ataonao indray mandeha isaky herinandro ilay izy tsy misy olana izany, rehefa i madama ihany moa izany miaraka aminao tsy misy olana izany, raha ohatra fotsiny ka hoe misy olona hafa atahoranao an, hoe sendra olona hafa tsy fanta-piaviana, mampiasà kapaoty. Sorohana ny aretina satria tsy fantatritsika ny olona rehefa marary, tsy hitantsika aty amin'ny endrika ivelany aty. Rehefa ao anatinao ny vatanao vao mandeha manao analyse ianao vao fantatra hoe kay marary dia iza moa izany no omenao tsiny eo ianao rehefa marary. Zay. Ataovy somary maromaro ilay izy, ataovy somary matetitetika ilay izy raha mahavita fa tsy hoe voatery tsy maintsy atao. Anisan'ireny manala ny adin-tsaintsika, manala ilay be kizitina sy mila vaniny sy be farirotra. Dia eo ihany koa moa tsika moa izany ilay somary efa antitra ianao dia ilay torimaso, ela be isika vao mahita tory, mba hisorohana an'izay ihany koa dia mba ataovy somary matetitetika ilay izy, tsy voatery atao fa raha manana tanjaka sy hery ianao ataovy, raha tsy manana tsy misy olana. Mazotoa!